Deusani, olana maro samihafa, dia tokony hisitraka ny sonaitrana izay ankizy, toy ny fazona sakafo ara-dalàna, ny fanabeazana, eo ihany koa ny fanaramasin'ny fahasalamanay. Izany anie ny mahatonga ny fiahiana ara-tsosialy e, amin'ny alalan'ny vatsara-bola, ho an'ireo fianakaviana mahazefo. Eto aho dia manentana antsika iray aman-drendrehetra izay nandray ny vatsara-bola mba hiaisa tsindra ohatrany ny filan'ny ankizy rehetra tokantrano. Dia veloma daholo!